Miarabanao ny tokantrano manaraka ny fandarana zo sy andraikitry ny olo-pirenena. Ety am-piandohana dia Andriamanitra no isaorantsika satria raha tsy haivona dia fitoana lasa izay nahatsahatra tsy fanahiniana ny fandaharana. Fa ankehitriny dia eto isika ifampitatana, ifanoro lalana, ifanakalo hevitra ary hitondra aminao sy ampahafantatra anao inona ny zonao sy ny andraikitrao amin'ny olo-pirenenanao, inona ny zoko sy ny andraikitro amin'ny olo-pirenena ary inona ny zontsika sy andraikitritsika amin'ny olo-pirenenantsika. Inona no atao hoe zo? Ny atao hoe zo dia fahafahana na fiarovana ara-dalàna ananan'ny olona anankiray. Ohatra amin'izany hoe manana zo hiaina, manana zo haneho hevitra, manana zo hianatra, manana zo ny ho salama. Io zon'olombelona io no io ilay asina maha-olombelona izay voahaja noho ny fisian'io zo io. Amin'ny maha-zon'olombelona izay dia tokony hitovy avokoa ny zon'olombelona rehetra. Ny asina maha-olona izany no miteraka an'ilay zon'olombelona. Rehefa esorina amin'ny olombelona izany io zony io dia lasa azo sokajiana tsy ho toy ny olombelona intsony ilay olona anankiray ka izay mahasaro-pady ny zon'olombelona. Ny miteraka ny zo ihany koa dia ny lalàna, izany hoe ny lalàna nasionaly na ny lalàm-panorenana. Voalaza sy voafaritra ao anatin'ny lalàna ny miteraka an'io zo maha-olona io, izany hoe inona ilay zonao, inona no atao hoe zon'olombelona, inona sy inona avy ireo zo fototra lazaina sy voizina foana ireo. Fa ny farany dia ny fifanarahana iraisam-pirenena. Ny fifanarahana iraisam-pirenena ihany koa dia avy amin'ny ireny ihany koa no miteraka ny antsoina hoe zo na ny zon'olombelona. Zava-dehibe ny fahafantarana fa ny zon'olombelona na ny zo dia tsy omena ny zon'olombelona fa zavatra efa misy. Izany hoe raha ohatra fohifohy no ifampitantanantsika ao anatin'izay fanazavana izay dia hoe tsy azo atao izany ny teny hoe omeko zo hianatra ianao. Zavatra efa misy ilay izy, tsy omenao ilay izy. Na hoe omeko zo ianao hiteny, na ihany koa hoe omeko zo ianao hisakafo. Zavatra efa misy ny zo averiko ihany, tsy omena fa zavatra efa misy. Ny tsara fantatra ihany koa anatin'ny izay zon'olombelona izay, ny zon'olombelona ihany koa dia tsy alaina mikeriny. Ataoko fanazavana, ezaka hitady fanazavana akaiky kely aho mba hoe ho mora no andraisana anazy. Ohatra, izany hoe tsy alaina an-keriny izany ohatra hoe satria manana zo ny hisakafo dia andeha ho alaiko an-keriny ny izay sakafo rehetra mety ho hitako eny amin'ny fivarotana na sakafon'olona satria manana zo hisakafo. Tsy izay izany ilay izy. Fa ny farany nefany tena lehibe indrindra dia ny hoe ny zon'olombelona dia tsy azo hitsakitsahina. Tena zava-doza ary tsy manome asina ny olona anankiray ianao vao manitsakitsaka ny zony. Izany hoe raha toa ka manana ny zoko, ohatra manana zo ny atory, ilay olona eo akaikiko miray hevitra amiko koa manana zo ny hieno vaovao na hieno hira, dia samy anao ny fanaparana ny zoany ireo olona anankiroa ataoko hoe ao anaty hevitra iray ireo ohatra. Fa mila fantatritsika fa satria tsy azo hisakitsahana ny zo dia ny zoko izany dia tapitra eo amin'ny manomboka ny zon'ny hafa, eo amin'ilay fisarahana tsy hanitsahana ny zon'ny hafa. Raha izany ary ny famelabelarana kely mahakasika ny atao hoe zo, ny atao hoe zon'olombelona dia tena adidy ny fanjakana ny miaro sy ny mampiatra ny atao hoe zon'olombelona. Tena adidy lazainy lalàna sy lazainy ireo fanazavana teo aloha izay miteraka ny zon'olombelona izay. Tsara fantatritsika ihany koa ny atao hoe andraikitra. Resantsika foana io fa matetika misy fangaron-javatra ao dia
Mahazosy andraikitra fandaharana dia omenanao eto androany ny mamaritra ny atao hoe andraikitra. Ny andraikitra dia ny adidy na ny anjara biriky hoentin'ny olom-pirenena anankiray na raisin'ny olom-pirenena anankiray eo amin'ny sehatra misy azy na eo amin'ny fiarahamonina na eo amin'ny firenena. Ny andraikitra izany dia tsy azontsika adinoina ary tena anentanana ny olom-pirenena fa tena raisina io andraikitra io, izany hoe asa io ary ny ahafantarana hoe asa dia misy fiantraikany na misy tamberina foana eo amin'ilay sehatra izay no nolazainao fa nandraisana andraikitra. Anisan'izany mihitsy ny fanahy antony namoronana ny atao hoe zosy andraikitra ny olom-pirenena. Nisy fahazarana tena efa fotoana lavalava ka lasa toetra, lasa tia miteny ny ankamaroantsika na izana ianao. Ny vahoaka miteny foana ny tompony andraikitra anaty kabary dia rehefa vita kabary dia vita kabary araka fitentsika. Fa misy asa ny andraikitra ary mila mihatraika eo amin'ny sehatra izay tokony andraisanao andraikitra, eo amin'ny tenanao aloha, eo amin'ny fiarahamonina aloha ary eo amin'ny firenena. Ny fandaharana zosy andraikitra ny olom-pirenena izany dia tsy tombontsoan'ny mpiara-manao-totosa ny fandaharana fa tena tombontsoa iombonana. Ary ny fandaharana ny miova kely ao anatin'ilay fahitantsika zosy andraikitra ny olom-pirenena raha taloha dia amin'ity ny fandaharana izany dia hiopana any amin'ny asa, izany hoe misy lohahevitra ho raisintsika isam-bolana dia ao anatin'io lohahevitra raisina io misy asa atao mahakasika an'io fa tsy teny hampianatra sy hampahalalanao ny lalàna fotsiny, hampahalalanao ny zoanao fotsiny fa mandray andraikitra isika olom-pirenena mba hanatratrarantsika ilay lohahevitra ray izay raisintsika vohintsika ao anatin'ny iray volana eo farafahakeliny. Dia efa manentana sahady ny fandaharana etỳ am-piandohana, misy ny pejy ny zosy andraikitra ny olom-pirenena. Ao anatin'io pejy zosy andraikitra ny olom-pirenena io tsika ny tafatafa, ifanometanana, ifampitatana, ifanolo-tsaina, ifanolo-kevitra amin'izay lohahevitra raisintsika. Tsy vita fandaharana irery fa tena mila anao amin'ny maha olom-pirenenanao, mila anao maha olom-pirenenanao ninona sehatra misy anao. Mety ho vahoaka ianao, mety ho tompony andraikitra ambony ianao, mety eny amin'ny fokontany, mety eny amin'ny commune, eny amin'izay sehatra rehetra misy anao dia ilain'ny fandaharana ianao satria ilain'ny fiarahamonina misy anao, ilain'ny firenena misy anao. Ny laharatarby 034 8000 249. Ny lohahevitra ho raisintsika amin'ny volana febroary dia mahakasika ny ankizy sy ny fitateram-bahoaka. Ao anatin'izany araka nambarako teny aloha, tsy mampafantatra fotsiny inona ny zon'ny ankizy mampiasa ny fitateram-bahoaka fa efa misy tetikasa raisina sahady atao sahady mba hiatraika ao anatin'izany lohahevitra raisintsika amin'ny volana febroary izany. Azadino ary ny manaraka ny fandaharantsika zosy andraikitra ny olom-pirenena eto amin'ny fahitalavitry ny MBS isaky ny alahady hariva toy izao ihany. Mirary soa anao ny tokantrano, veloma tompoko.